Bon, ka resaka état fédéral, état fédéraly atsika maly, le professeur Marcelin izy zay za koa tsy diso, mivolagna fa olo mitaky état fédéral zegny tsy manam-pahaizana, ke anareo état central aby io manam-pahaizana zegny anareo, manam-pahaizana anareo. Depuis atsika nahazo indépendance, hitatsika karakory Madagasikara ka zegny anareo manam-pahaizana, fa tsy haiko boka ia manam-pahaizana anareo, fa accusenareo olo déjà anareo tsy tokony mivolagna zegny feky. Pourquoi? Parce que éducation io tsy prioritaire aminareo a Madagasikara. Anao koa tsisy vola, zanakanao tsy mandeha l'école, même école publique zegny, même école publique tsy maintsy vangiana cahier, tsy maintsy vangiana carnet. Misy aide? Non, tsisy aide. A tsisy vola anao, zanakanao tsy mandeha l'école, un point barre. A za agnisan'ny tatsy raha karaha zegny za, agnisan'ny tatsy raha karaha zegny, ke mivolagna olo izy koa fa miteny hoe état fédéral, adipoko volagninao. Atsika koa tsy, on est plus dans les années 80, dans les années 60, dans les, non, fa tsy agny atsika. Anao amizay mangalataka aboakanao Amerika, États-Unis, tsy mitovy, tsy mitovy. Tokony nalainao taka Éthiopie, tokony nalainao taka Éthiopie. Éthiopie tamy 1995 ireo na nagnapetraka état fédéral. Firy avy en Éthiopie zegny? Exemple tokony amaizanao en tant que professeur normal, volaniko zegny normal atsika ataon'olo bado normal, professeur atsika mivolagna raha karaha zegny, ke c'est ça l'exemple. Déjà agnatin'ny constitution, normalement l'école est gratuit. Zavanareo tsara ny amin'ny tanàna mandroso jiaby, misy budget nao éducation. Amitsika firy budget ny éducation amitsika ao? Misy budget nao la défense, misy budget nao la santé. Nintsika raha jiaby zegny farina ambany, farina ambany intsika resaka zegny, ke niany zay mivolagna aloha mitaky état fédéral, ke ataonao tsy manam-pahaizana, ataonao fa ampidika adipoko. Tsy adipoko raha ataonareo izy io amin'ny état central io, sa tianareo karaha Rwanda zegny Madagasikara? Exemple tokony napetraka anao koa Rwanda état fédéral, Afrique du Sud état fédéral. Toetsaigny mila miova, toetsaigny mila miova. En tant que professeur anao mandeha dans les médias miteny raha karaha zegny, en tant que professeur maro manam-pahaizana anareo jiaby, manam-pahaizana boka mana, maro manam-pahaizana, ke tsisy changement à Madagasikara. Système mbola io mipetraka io fô, système nagnapotika atsika mbola io fô. Zeny volaniko, état fédéral ty nintsika jiaby io, tsisy mivolagna merina côtier, on en a rien à foutre de ça. Maintenant nintsika azy io ataontsika karaha équipe de foot. Je prends l'exemple, hein. Misy olo avy tsy parisien izy fa mipetraka Paris izy, tout de suite misupporter équipe de Paris Saint-Germain, ainsi va la suite, soit Marseille, soit Barcelone, soit exactement ça. Anao koa fa navy amy tanàna io, ndre zova anao, ndre ino ethnie-nao, on s'en fout. Atsika zio miady fôtiny anao zio mipetraka Diego, anao olo baka zanakanao teraka ta Tananarivo, parce que atsika zio fa mélange maro, mélange maro atsika. Anao mipetraka Diego, tsy maintsy miataky anao miaraka aminaka état fédéral io. Tsisy olo ankadalenareo eky amity, volaniko zegny tsy possible zay ankadalenareo. Olobe nefa ny volagninareo, tu vois? Ny vonivonianareo olobenay, ny nianianinareo olobenay, ny gajigajianareo olobenay, tu vois? Resaka état fédéral ty fô. Ny an'ity ne comparez plus taloha, volaniko atsika zio on est en 2026. Atsika dio 2026. Tsy adala olo mitaky état fédéral io. Zavanareo raha ataonareo Tamatavy zio. A miambigny beko Antananarivo io, mihetsiky Tamatavy. Io tsisy olo agneky raha karaha zay, volaniko. Donc au lieu que atsika hiady, volagninareo zegny, tokony mipetraka agnabo la table atsika jiaby. Pourquoi état fédéral? Ino maharatsy état fédéral? Zay ma le problème, ino maharatsy état fédéral? Tsy avoaposenareo ke tsy avoavalinareo le question. Argument nareo mizarazara, magnano division, mampiditra adipoko, tribalisme, zegny réponse nareo. Or que état central magnavakavaka, amiagna bonbon Rabe, tsy amiagna bonbon Jao, azonareo zegny. Avy anareo mikomandy fotony anareo élite ao boka, élite tsy merina fo, volaniko zegny. Agnatin'ny élite ao misy karany, volaniko zegny, ary ro karana aby io koa fa tafiditra agnatin'ny lohandreo koa zegny état central io. Le tana le karana amy sisiny miady koa ro, fotony bloqueny karana aby io ao Antananarivo ao raha jiaby ireo fo magnamia baiko oh, karaha zegny prix ny peinture e. Anao tsy mahavy magnafitra ivelany, dikan'izay olo jiaby, volaniko aminareo zegny, victime ny lasa victime ny raha io. Olo jiaby lasa victime ny état central. Mais tant que anareo tsy mivolagna: ok, basy état central ty, ataontsika décentralisation effective pendant les 2 ans. Za ndraiky tsy mivolagna amy colonel Michael anao mpitsara 2 ans. Za mivolagna aminao, asanao koa tsy vita, tohiza asanao koa mbola tsy vita aiko. 2 ans zegny ely loatra zegny, volagno, asanao koa mbola tsy vitanao. Za fa ireo mijotso e, hitanareo i dikan'zegny miasa Madagasikara, magnano échange Madagasikara. C'est pour ça que euro mijotso, azonareo zegny. Nareo volagna fa colonel Michael tsy magnano boka naka ndraiky aboakako aminareo direct, zavanareo ireo mijotso. Dika zegny izy miasa, tsy tianareo fa izy miasa. C'est ça que j'aime bien, zegny ny tadiaviko aminao. Il ne parle pas beaucoup, mais il agit très vite. En espace de, allez, 5 mois bientôt, zava raha nataony. Maro olo mbola tsy mankatia izy, fôtony very tapaka sotro volagnindreo zegny, tsy mahavita magnano affaire andreo. Fa zay tsy agneky amity mbe azao professeur alefanareo, nde zao manam-pahaizana alefanareo io. Izy koa nareo tsy mila adipoko marigny, apitranareo état fédéral, parce que izy koa mbola apetraka anareo io état central io, anareo mibeko raha ataonay jiaby, anareo mibeko zanakanay, anareo mibeko comment ranomasinay, anareo mibeko portnay, anareo miboaka raha jiaby. Non, je suis désolé, fini ça. Io tsisy olo agneky état central eky. Bonsoir, bonsoir tout le monde, bonsoir. Zay ny volaniko aminareo: anao professeur, anao manam-pahaizana, anao magnambanimbany vahoaka malagasy, anao mivolagna manam-pahaizana zay miataky état fédéral, ataonao fa tsy manam-pahaizana. En tant que professeur, anao mangala sisiny karaha anareo jiaby politicien, dinosaure de politique io fa périmé by io. Anareo mangala sisiny, ambilanareo colonel Michael miasa, ambilanareo izy miasa. Anareo fa teo, anareo fa périmé, volaniko zegny, fa tsy tokony mivolagna feky anareo, tu vois? Soit anareo magname conseil tsara, fa kaza micritique. Exemple, intérim, on s'en fout de l'intérim. Raha tadiavinay, colonel Michael mipetraka io tant que asanazy tsy vitany, tant que asanazy ataony décentralisation effectif, amboariny fifidianana, atao référendum io. Mifidy état fédéral a, ary anareo volaniko zegny tokony fampipetraka ny état fédéral io. Anareo député, anareo tsy regny, anareo tsy regny, anareo député, anareo tokony magnapetraka raha zegny, magnano forcé, magnapetraka décentralisation effective te tout de suite. Zay koa, colonel Michael Ambila donne carte blanche à tous les chefs de région, ameza carte blanche ro koa misy olo fa fagnampy, que ce soit qatari, que ce soit russe, que ce soit américain, que ce soit, on s'en fout. Zay ny volaniko izy koa fa donnant donnant atsika fa pare, il faut que ce soit donnant donnant. Fa kazanao, professeur Marcelin, azafady aminao, kaza volagniny fa tsy manam-pahaizana zay izy koa fa miady état fédéral. Azava aminay boka état fédéral zay, mahavita magnazava aminao izy ino dikany état fédéral zay mahavita magnazava aminao ane. Fa zay kaza akadalenareo eky argument nareo fa tribalisme raciste de iny, fa tsy miady aty zegny, fôtony namanay jiaby ao feno merina, ao feno merina miaraka aminay mitaky état fédéral. Donc tsisy raciste zegny eto, professeur, tsisy adipoko zegny eto. Toetraigny ivoa, toetraignareo io ivoa anareo fifa raha tsara nao ofo toa matoela tsy hainao fa ino raha ataony mbola tsy mila atao état fédéral, tsy mila. Fa hitanareo boka manjary anareo ne, tsy tia raha manjary anareo ne, tsy tia raha manjary a taloha iny. Professeur, anao ma firy taona? De toute façon, je pense pas que fankalavitra atsika roe. Taloha igny teo tsisy Facebook, réseaux sociaux zegny io tsisy, fa anao mangalataka États-Unis, angalataka Rwanda, angalataka Éthiopie. Firy avy en Éthiopie? Plus de 200. Aia raha atao raha nazotsika teo? Aia Air Maditsika nipotenareo resaka état central? Air Maditsika teo, c'était la fierté. Zio tsisy même avion araiky tsisy amitsika, fotony état central, état central feno feno ofo amboariny Taninarivo, amboariny Taninarivo, amboariny, fa tsy hay, fa tsisy lalina a zegny amizay avy embouteillage. Fitiavantegna zay nefa gourmand izy koa, fa gourmand loatra mandoa. Fa zay kazakadalainao, professeur, anao zay mahavita magnano débat aminao ne, zay mahavita magnano débat aminao. Anao boka nangataka débat io, anao maizamaizany marigny anao, tu vois. Adalany adala zegny. La plupart ny pays état fédéral mandroso, Madagasikara zegny tsy androso. Tsy tianareo ny raha manjary, tsy tianareo Madagasikara androso ne. Haiko décentralisation tsy hainiko voalohany effectif, tsy c'est sur papier, fa tokony fa décentralisation ne atsika a tsy beko tous les jours mila mandeha Tananarivo, Tananarivo, on s'en fout de ça. Tamatave, Diego Suarez, tany misy port karaha zegny, tokony misy aéroport international tokony. Fa non, agnamboatra téléphérique, ino dikany téléphérique? Tsisy dikany zegny. Port Antananarivo, port a Toamasina, port Diego Suarez, port Anosibe, or que zay mivanga tomobily mila mandeha Tananarivo. Konty miboda farany zegny passeport aloha Tananarivo. Bientôt volaniko zegny anambady mila mandeha Tananarivo. Donc non, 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 franchement de tegna zegny vidéotsika ny resaka état fédéral atsika tsy mipody afara zay volaniko namagna miaraka amy ZNZ. Bon, pour l'instant colonel Michael miasa, ambelatsika izy miasa. De toute façon, il va avoir des remaniements, je pense. Ambelatsika izy miasa izy, fa magnano izy, fa magnano, tsy atao tsy magnano izy, tsy atao tsy magnano izy. Kirikity de l'estade, même si mbola misy, c'est normal, ça fait pas un an izy io, mais hitatsika fa izy magnano. Le micritique tsy magnino, tsy magnino. Zay volaniko amin'ny colonel Michael: ce qui te tue pas te rend plus fort. Ambilafo ro micritique, tsy magnino zegny, tsy magnino, tohiza fo asanao io. C'est le résultat qui compte, c'est le résultat qui compte. Ambilafo misy obstacle io, ambilafo. Évite les obstacles, c'est les résultats qui comptent. Volaniko aminareo zegny. Hay, teo ne misy sambo ne mandeha boaka La Réunion mandeha jusqu'à Diego Suarez, misy sambo a. Raha jiaby zegny tokony mety ataony e. Ny potiandreo raha jiaby zegny, ny potiandreo raha jiaby zegny a. Justement, anao magnano dédouanement, ah, mila Antananarivo, anao misy problème amy la banque, mila Antananarivo, anao misy problème amy Jirama, mila mandeha Antananarivo, mila mizaha ty ny compteur ty, marigny fa tsy marigny. Non mais arrêtez. Non mais sérieusement, fa trop volaniko zegny, tegna fa trop. Bon, zegny vidéo-tsika, en même temps, za mivolagna juste, za mivolagna nama zandry de le marin, tegna fa trop raha ataonao de le marin. Hainao tsika resaka razana, alainao sarin'olo, ataonao sarin'alika, soit volagninao alika olo, tegna fa trop raha ataonao de le marin. C'est grave vraiment en tant que anao musulman zegny, Ramadan izy io, anao magnano raha karaha igny, tsy fomba igny. Ary maro atsika fady, maro fadamboa raha nataonao, anao misy mama, anao misy ray aman-dreny, anao misy anabavy, dinia raha ataonao, mon frère, tegna dinia tsara raha ataonao fa anao ni dépasse limite, anao ni dépasse ligne rouge, tsy karaha igny, tsy karaha igny. Ka aza adigna fa ray aman-dreninao mbola eto à Madagasikara, soit mbola soit La Réunion a, tsy anao avoabaraka amizay fa ray aman-dreninao, karaha ray aman-dreninao tsy nagnamianao éducation dikan'izay azonao zegny, tsy mety karaha igny, tsy mety volaniko zegny. Ary izy koa misy raha mandalo raha ataon'ny colonel Michael aminao, c'est toi qui as cherché, c'est toi qui as cherché, franchement, c'est toi qui as cherché. Zegny izy zegny vidéo-nakany any. Ah non, ty ataoko fô, ty ataoko fô. Za tsy je suis pas trop fan de Emmanuel Macron, mais ce mec, il a de cojones, je l'admire. Je suis pas fan, mais je l'admire. En fait, moi, je parle souvent de tu vois, la géopolitique, et quand j'ai vu son discours, putain, je dis: demain je remets le treillis, monsieur le président, demain, s'il arrive quelque chose, je remets le treillis, parce que il n'a pas eu peur, il se laisse pas marcher dessus. Franchement, putain, il m'a sidéré, il me dit: attends, derrière moi, là, vous avez vu ce qu'il y a derrière moi? En fait, il a parlé de tout le pays, hein. Après, je ne suis pas surpris. Je ne suis pas surpris parce que je connais la valeur des militaires français. C'est pas parce que j'étais là-dedans que j'ai dit ça, hein. Je connais la valeur des militaires français. C'est des gens qui sont rustiques et c'est des gens que c'est des professionnels. Mais comme on dit toujours, avec une barre de fer, on peut tout faire. Et là, le président, franchement, il ne se plie pas devant les Américains. Il les embête et tout ça, les Américains l'embêtent, il ne se plie pas devant Poutine. Tu vois, il se plie pas. Il a dit en plus, hein, si j'en vois un, tu vois, c'est pire encore que en 45. Donc moi, franchement, je tire mon chapeau sur ça. Je te dis, moi, de toute façon, moi, j'ai toujours dit, si la France demain part, eh ben moi, je remettrai le treillis avec plaisir. C'est pour ça que je m'entraîne toujours, hein. Je m'entraîne. Mais j'adorais son discours. Franchement, je suis resté bouche bée. Je me dis, putain, le gars, et il connaît. S'il le dit ça, il connaît la valeur. Il connaît la valeur. Même s'il y a des généraux, des fois, qui sont contre, je comprends. Voilà, c'est ce qui sont contre et qui le remet un peu à sa place, c'est normal, parce que les généraux sont sur le terrain, ils savent ce qu'ils font. Mais ces discours de Macron, il m'a plu. Il m'a plu quand il a dit, Derrière là, vous savez ce qu'il y a derrière. Ouais, pêcheur amena mbola volagna eto koa zay Malagasy afody zegny ranomasiny. Ino mba afody ranomasy? C'est n'importe quoi. Ino mba andeha afodianareo ranomasina ramena? Pêcheur amena mbô. Azony nagnamia ordre zegny? Volagninareo aminakahy ady azony nagnamia ordre anareo andeha hagnafody ranomasina? Ireo mba Moïse? Ireo mba Moïse ka andeha hafodindreo karaha ty ranomasina? N'importe quoi. N'importe quoi. Reo tsy Moïse? Ah oui, Nano, franchement, ça m'a. Franchement, le discours de Macron, il n'a pas eu peur. Il est. J'aime bien. Franchement, la France, j'adore. Ce pays, c'est. Attention, on dit ce qu'on dit, mais la France, c'est le pays qui a plus gagné de la guerre. Vous pouvez vérifier, hein, je vous invente pas. Et c'est un des plus petits pays, mais qui est. En Europe, c'est le. ONG de qui ça? ONG de quelle ONG? Il faut me parler. ONG Azovek zegny, agnafody ranomasina zegny. Depuis quand kero pêcheur aby zegny tsy hina? Tsy ampidiky vola vadia aman-janakandreo? Ah, mais c'est de vola anontaniako préfet, tsy normal raha karaha zegny. Tsy normal zegny. Ah oui. Ah non, franchement, ça, quand ils ont chanté la Marseillaise, franchement, pour moi, Macron, franchement, il mérite sa place. Bon, zegny volaniko, resaka éducation, resaka la santé, resaka ino koa raha par rapport décentralisation volaniko antseniky après état fédéral. Après amizay, ambilanareo le colonel Michael miasa antseniky. Après, résumé, de le marin, kazatao sarin'amboa sarin'olo. Tu vois, anao misy ray aman-dreny, anao misy ray aman-dreny, haiko anao hitady buzz, za fa nikoragna taminao, haiko anao hitady buzz, tsy karaha igny, tsy karaha igny. Ary anareo resaka buzz, ary anareo resaka buzz. Voleza. Franchement, maro raha tokony ataony e. Zavanareo reo Coréen, reo Chinois. Magnamboatra machine e. Tu vois, aboakandreo izy. Soit magnamboatra drone e. Soit magnamboatra moteur an'ino, azahoagna exemple électricité. Igny raha tokony zahagna. Fa tsy miady tsy mihetsika ino, on s'en fout de ça. Tsy haiko Wendy Catalina, mais on s'en fout de ça. Tokony afody raha jiaby igny ambilagny. Raha tokony aboaka volaniko zay olo exemple plastique. Maro raha mety atao amin'ny plastique. Maro raha mety atao amin'ny plastique. Ah, izy ariana atamatavy ao, za mivolagna aminareo zegny agnatin'ny canal. Feno, mety magnano recyclage atsika. Mety magnano recyclage. Ah. Fa anareo ndraiky ay olo magnasasa olo magnano raha vetaveta igny azahoanareo mahita crédit anareo soit mahita méga mizaha igny. Fa mizaha resaka fampianarana igny tsisy. Ah bon? Il faut me donner le nom là. Alefako amin'ny ministre de la pêche edy. Alefasa aminaka direct anontaniako izy. Misy arrêté resaka ONG volagninareo zay. Ah oui, Nanou, vive la France, hein. Ah oui, j'aime bien ce qu'il a fait, j'aime bien. Ah oui, après moi ouais, je suis malgache français, mais je sais que voilà, c'est pour ça que le colonel Michael, je préfère qu'il miaraka comme la France, tout ça, la Russie. Je préfère. Antsika fa niaraka tamin'ny la Russie ne teo. Antsika niaraka tamin'ny la Russie, hitantsika raha mandalo. De toute façon, la Russie tsy agnametsika raha, zavanareo. C'est pas parce que nahazo hélicoptère, nahazo camion que misy raha farany igny. Io misy tsy maintsy misy raha fo. Zay volaniko. Ouais, on va terminer là. On va pas rester longtemps parce qu'il n'y a pas grand chose à dire. Juste laissez le colonel travailler. Zay fo volaniko aminareo. Poussetsika izy miasa. Poussetsika izy miasa, ambila izy miasa. Ya, Zay ny volaniko izy koa misy raha tsy mety volanintsika izy tsy hanagadra atsika. Maro ny zava olo magnasasa izy, olo menace izy asanazy fo ataony, asanazy a jusqu'à madame nazy critiquenareo fa raha fa lamba ataony madame nazy critiquenareo izy a. Anareo mbe ny calcul antsendriky anareo, za boka nagnano calcul izy nangala jet privé, nareo mivolagna: "Ah, nagnino nagnano location?" Anareo nagnano location antsendriky mba jet privé zay a. Imagine olo jiaby nandesiny io, tsy maintsy andesiny olo aby volagno, tsy maintsy andesiny ministre de la Justice, tsy maintsy mikoragna ministre de Justice en France. Pourquoi? Pour les échanges karaha io le nangalatra jiaby milefa en France igny, mila resagna igny a. Après amizay, notre chef d'entreprise Kofa Lidaya misy entreprise izy mavita mikoragna par rapport karakory échange économique, soit fisokafana entreprise amitsika Madagasikara. Anareo amizay maro amizay nivolagna atao: "Ah, zay mila anokatra entreprise, zay mila anokatra entreprise." A zegny amizay le c'est normal izy mitondra. Macron, quand il part en Inde, il emmène tous les directeurs, tous les chefs d'entreprise des MEDEF, tout ça il emmène. A zegny critique nareo, mais c'est pas parce que Macron n'a jamais fait l'armée que il n'est pas capable de diriger. Le président, normalement, ils apprennent tout ça. Après Macron, même s'il n'a pas fait l'armée, il a les chefs d'état-major des armées à côté qui peut lui dire ça, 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 ça. C'est pour ça, karaha amitsika io, général Piculas koa, io izy koa misy raha resaka maramila, même si colonel Michael maramila, fa expérience général Piculas par rapport aminazy, tu vois, tsy mitovy. Général Piculas, c'est lui les plus, voilà. Ary général Piculas fa hitanareo fa ny resaka kere izy fa tagny zavanareo CV nazy zegny amizay volaniko, le général Piculas, c'est un de piliers de Madagascar. Po fôtiny l'armée, c'est une vitrine zegny volaniko, c'est pas pour rien hitanareo Chinois magnano défilé boaka andreo, armement anazy jiaby agnaboaka andreo raha jiaby zay, c'est juste pour montrer aboaka amin'olo fa attention, zay misy ty, zay misy ty, zay misy ty, mavozo amizay sasany zegny amizay raha nataoniko Macron igny. Macron, qu'est-ce qu'il a fait? "Attention, za koa misy arme nucléaire sous-marin naka mba afaranaka io, alefako a bombe araiky fo volagniny pire que la bombe qui était tombée en 45." Azonareo zay zegny volaniko, général Piculas dans amitsika mivolagna azy io tokony sofigninazy jiaby ta, c'est lui l'antenne là. Azonareo zegny izy mikoragna parce que izy koa nde tianareo nde tsy tianareo izy koa fa avy Troisième Guerre mondiale io, c'est pas pour rien que les Américains fa ankilany Madagascar any izy io, fa mikoragna reo fa ankilany Madagascar les Américains, fa mandeha moramora izy parce que izy koa mandeha Troisième Guerre mondiale io, nde tianareo nde tsy tianareo, Madagascar sera touché économiquement, Madagascar sera touché. Azonareo zegny. Ya mety, il faut le demander. C'est quelqu'un, Kofa Lidaya, c'est quelqu'un qui, franchement, il est ouvert, hein. Franchement, anao mahavita mikoragna aminazy izy tsy, c'est pas une grosse tête, il fait pas les grosses têtes comme l'autre là. Ah oui, franchement, anao mahavita mikoragna aminazy tranquille quoi, tu vois. Mais c'est un jeune, hein. Izy amizay tsy miavo, tu vois. Non, c'est quelqu'un qui est, franchement, Kofa Lidaya, c'est franchement, si vous avez l'occasion de parler, mais moi je vais pas vous donner son numéro de téléphone, ça se fait pas, il faut le demander. Mais c'est quelqu'un, franchement, il est droit. Nareo mikoragna aminazy vanko aminao zegny, tu vois, même avec sa petite fille, sa femme, franchement, c'est quelqu'un de droit, hein. Franchement, il faut, zegny volaniko tsy mitovy, ka za mitoviziny. Tsy mitovy feky anareo mitrompe feky anareo koa mivolagna za Ravatomanga deux, vous vous trompez complètement, ah. Vous vous trompez complètement. Et si vous connaissez son histoire, je le laisse. C'est lui, moi je vais pas raconter son histoire, c'est à lui de raconter. Mais c'est quelqu'un, franchement, izy emprisonné, volaniko aminareo zay. Maro prisonnier mivolagna taminaka izy koa kofa le Daya tsy teo zay maty mosary. Kofa le Daya anisany nagnampy resaka délestage. Ah, nividy le soloky volagninareo zegny, tu vois, il l'a fait, il fait partie de ça. Ah, ary izy tsy monopoliser lavaninareo. Misy nakadala za boka. Ah, misy lavaniny kofa le Daya. Za nanontany izy, non, za tsy misoma igny volagny. Ah. Donc c'est quelqu'un de très ouvert. Il faut juste, si vous avez l'occasion, oui, alefasa aminaka vidéo zegny, voilà. Si vous avez l'occasion de discuter avec lui, mais c'est quelqu'un de très ouvert. Voilà. Zegny la hevitsika niany, andro efa harivariva, 30 minutes c'est bon, ça, voilà. Mais za malimaly anareo de. Justement, amboara toaka gasy. Moi je suis pour. Amboarinareo toaka gasy. Moi en France ici, on fait, azao tsy magnano toaka gasy. Za zao exemple, za magnano la bière amin'ny hoditry ny ananas. Hoditry ananas avec de la levure, je laisse macérer, tu vois, je sais que ça va faire une bière. Ah. Non, franchement, mbelatsika colonel Michael miasa. Sérieusement, kaza mandoto izy, kaza mandoto izy. Ah, tato ato boka fa tsy maro olo mandoto zay. Tsy maro olo mandoto zay, zay miambigny rô fô. Je suis du 21e Rima, le crochetier. Fifi, j'étais au premier paiement, c'est bien, mais je connais pas mal du monde au premier paiement. Je connais pas mal du monde. Il y avait même un qui. Ah, je connais pas mal. J'étais avec eux en Guyane en fait. Non, misy olo magnontany za, donc za magnambara, tu vois, fomban'olo baka, io olo mivolagna ah kofa Lidaya volagny mamety magnano toaka gasy, io amizay za namaly, tout simplement. Après izy koa nareo tsy tia kofa Lidaya, nareo miala amy vidéo, tu vois. Za teo nikoragna resaka, za tsy nikoragna io fa misy olo nivolagna taminaka, bon za mamaly, c'est normal, misy olo mi-contrat za tsy maintsy valiako izy, c'est comme ça, tu vois, fomban'olo ne zegny, zegny izy.